Dia ahoana akia beby a? Dia izao ihany. Misy zavatra tiako be ato ambony ato. Inona indray izao izany tosika aty vieux a? Misy solomaso 17 Pro Max ary voavidin'i dada. Mbola inona koa? Mba vidio an'ahy ilay solomaso Oh. tennis ato. Ok chérie. Izay mihitsy ilay tena tsy ahafoizako an'azy e. Za tsy mbola namitaka sipa izany fa za rehefa tena tia dia tena tia dia toutes les moyens io chérie a. Merci. Falifaly aho rehefa faly. Ary midina kely hoe jerevako Ay, moroko. Efa ato aloha ato ilay izy. Mandray chèque ve aloha zareo fa dada tsy nitondra espèce mihitsy. Andao fa hoantsika mahita anazy e. Inona daholo no misy ato? Salama tompoko. Manahoana? Salama ramose. Manahoana? Tady amin'ny madama angaha ianao? Madama iza no tadaviko efa teny madama ty. Tsy jereo izay tian-dry chérie aza mihaino vavan'ny olona izany re. Jereo ilay madin'io chérie jereo izay tian-dry ah. Fa na dia izany aza aloha tonga soa ato amin'ny Diva sy ny Lainy e. Dadasoa mba mitondra madama manao shopping e. Safidiano aloha fa mbola be dia be ireo. Ato ny monture de marque miaraka amin'ny parfum de marque. Ao ihany koa ny poketra de marque izay ahitana ny marque Miu Miu, Chrisbella. Dia ao ihany koa ny kiraro pour femme, ensemble pour homme, maro isan-karazany ihany. Ok, aleo aloha efa mijerijery kely izay e. Any ah. Ahoana chérie? Ity izao ohatran'ny tena tiako be ity. Ary ity kopetsy ity nga kopetsa manga kely ity ohatra mety amle a. Avy? Ie. Ah, mais mademoiselle Mbola ty. afaka maka kiraro eto izaho. Tosika ty vieux ah. Mon amour, mety amiko ve ty? Mety aminahy io. Ramose, ty koa mety aminazy ty. Mety amin-dry hono ty chérie a. To dia tazomy. Mbola jerijery kely anah aloha za. Ramose, angaha moa andehilahy daholo ny article antsika eto? Article antsika ahoana? Za fa manambady fa milahy ianao. Antsika ahoana? Mba jerijereo safidio aho mamy a. Ato izao misy arrivage tsara be mety amin'ny ramose tsara e. Ataovy an'ity noir et blanc ity. Ay, lasa ary dia alaiko e. Lasa dia alaiko. Ohatran'ny mety aminao ity malala eo. Atonao ny tanako ve nefa? Bonjour. Efa milamina daholo ve akia ny livraison antsika rahampitso? Ary amin'ity akia? Ra-Claude, fa izy io? Dia sahanao mihitsy ve Ra-Claude mitondra vehivavy ato amin'ny boutique antsika? Mialà ianao fa boutique anay hono ity. Fa boutique antsika ahoana ity? Ianao fa jereo ary madama ty fa sakoka be. Maro ty atao. Dia amondra mba omeo hanina kely. Avy neny efa ato e. Mba omeo hanina kely eo aloha. Paquerette. Kevin. Voadouble le rainky. Zany rehetra izany eo ihany fa andao aloha isika andeha ho any amin'ny Divas en ligne daholo raha ohatra ka mitady cadeau ho an'ny papanareo amin'izao ankatoky ny fetin'ny ray izao. Miasa mafy sy rera-dava izy ireny ka andao mba ho tolorana kely amin'io andro iray atoazato io. Raha ho tanisaintsika tsotsotra dia be dia be ny article an-dehilahy ato amin'ny Divas en ligne toy ny ensemble, ny polo, ny short, ny pantalon ary kiraro maro samihafa izay tena mety amin'ny papa ary indrindra indrindra ny ranomanitra sy ny montre moina efa tsy lazaina intsony. Dia manao prix promotion be ary zareo amin'izao ankatoky ny fetin'ny ray izao ka inona intsony andrasana fa any mitady cadeau. Tsy ny papa ihany anefa fa ho antsika maman izay tia manara-damaody sy jejojejo kely dia misy article vitsivitsy natao ho an'ny vehivavy ihany koa ao. Dia raha mifokafoka moa dia misy an'ity vape ity ihany koa ao amin'ny Divas en ligne. Eny Andravoahangy rond point no misy an'zareo eo amin'ny Top Center. Zay, bye bye.